Lavitra izany firaisankina izany ny avonavona ka malaverintsika ihany keo fa andeha ho atolotra ny arahaba ho mampiraritsoa ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana na ny eto Madagasikara na ny any ivelany rehetra any. Araka ny nampanantenaina antsika andro vitsivitsy lasa izay dia hitsidika izany tanànan'Anjoma Betoa izany isika ho an'ny anio. Koa atolotra ny arabo mampiraritsoa tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Iray amin'ireo kaominina mandrafitra ny distrikan'i Manjakandriana, ato anatin'ny faritra Analamanga, Anjoma Betoa. 25 kilometatra miala ny renivohitr'i Madagasikara no misy an'Anjoma Betoa. Maro ny lalana azo isafidianana raha hihazo ny kaominina Anjoma Betoa. Avy aty amin'ny lalam-pirenena faharoa no mitsofoka ny lalana miisa roa. Ny kaominina Anjomabetoa dia ato anatin'ny faritra Analamanga, distrikan'i Manjakandriana. 25 kilometatra izy miala ao amin'ny distrika dia 25 kilometatra ihany koa miala amin'ny Antananarivo ville. Eto Mahazo no mandray ireo fiara fitaterana mihazo ny kaominina Anjomabetoa raha mandeha amin'ireo lalana roa mitsofoka avy any amin'ny lalam-pirenena faharoa ireo. Raha hihazo ny kaominina ny Anjomabetoa dia misy ny lalana anankiroa, misy accès anankiroa izany Amin'iny RN deux iny, route nationale numéro deux iny, ny anankiray avy eo Ambatolampikely no mitsofoka, 11 kilometatra izy miala eo Ambatolampikely mandalo ny croisement Vilihazo. Ny accès faharoa indray dia ny avy aty atsinanana, 15 kilometatra izy miala eo amin'ny sampanan'Ambodirano mihazo an'i Manakavaly, dimy kilometatra izy izany avy eo Manakavaly am-parapatonga aty amin'ny commune. Mbola misy ihany koa anefa ny lalana roa hafa azo andehanana raha hihazo an'Anjoma Betoa. Ny iray avy eo Andriampamaky amin'ny lalam-pirenena fahatelo iny no mitsofoka, ny iray kosa mitsofoka avy any Sabotsy Namehana. Amin'ireo lalam-pirenena faharoa ireo, misy taksiborosy na ny avy aty andrefana na ny avy aty atsinanana tonga eto amin'ny kaominina Anjoma Betoa. Ankoatr'ireo dia raha mihazo ny RN trois izao tsika mandalo ny Andriampamaky dia avy eo Andriampamaky no mitsofoka mahazo an'Ambatomena, Ambohibary tonga eto anivon'ny kaominina. Raha mandeha indray tsika avy any Sabotsy Namehana mitsofoka dia mahazo ny commune Vilihazo dia Anosimanjaka dia tonga aty amin'ny commune Anjomabetoa. Aty Amaridaza ihany koa misy lalana anankiray mitsofoka eo Amaridaza dia mahazo ny commune Ananjepy tonga eo amin'ilay fokontanin'Ambohitsariray dia efa tonga amin'ny commune satria Ambohitsariray dia fokontany iray ao anatin'ny commune Anjomabetoa. Fokontany miisa fito no mandrafitra ny kaominina Anjoma Betoa amin'izao fotoana izao. Raha ny tantaran'ny kaominina Anjomabetoa, ny taona 1978 no nanomboka lasa kaominina nahaleo tena Anjomabetoa. Tsy hay adinoina izany namorona ny kaominina izany ho an'Anjomabetoa, izay nodimbiasan'ireo ben'ny tanàna nifandimby, izay samy manana ny fomba fiasany avy. ary tantanan'ny ben'ny tanàna ankehitriny izay milofo tanteraka amin'ny fampandrosoana ny kaominina Anjomabetoa. Ny namorona an'ity commune ity hatramin'ny voalohany izany araka ny lovantsofina dia Docteur Razafindratsita. Ny taorianan'izay dia nisy an'i Rakotomalala Andrianaivo Louis, Rakotoson Andriamamonjy, Rakotoarimanana Henintsoa Hajatiana, Razafiarimanga Rosana Judith. Ialako tsiny ny manonona ny anaran'ny maty sy ny velona fa ny anarana fisandratana amintsika Malagasy dia ireo izany ny ben'ny tanàna mifandimby ary hatra-dimbiasin'ny tenako ankehitriny Fenosoa Andrianaivo Nirina. Nisy pds ihany teo anelanelany teo fa tsy tsy ary voatonona moa izany fa nisy pds maromaro ihany nifandimby teo anelanelany fa ireo voatanisa ireo ny ben'ny tanàna nifandimby teto amin'ny commune Anjomambeto. Latsaka afovoany ny kaominina Anjomabetoa raha ny toerana misy azy ara-jeografika ato anatin'ny distrikan'i Manjakandriana. Ireo kaominina iray distrika aminy no manodidina azy. Tena tafalatsaka afovoany ny kaominina Anjomabetoa. Raha jerentsika ny ao atsinanana ao izao, ny ato atsinanana misy an'ny kaominina any Anjepy. Ny ao atsimo, kaominina any Ambanitsena. Ny avaratra, kaominina Ambatomena, ary ny ao andrefana, ny kaominina Ampaneva, izay samy ao anatin'ny distrika Manjakandriana avokoa. Mbola mampiavaka azy ara-jeografia ihany koa ny kaominina mpiray vodirindrina aminy izay efa anatin'ny distrika hafa. Raha ao anatin'ny distrikan'i Manjakandriana no misy ny kaominina Anjomabetoa, ao anatin'ny distrikan'Avaradrano kosa no misy ny kaominin'i Vilihazo, mpifanila vodirindrina aminy avy ao avaratra. Misy misy lohasaha manasaraka anazy amin'ny distrikan'Avaradrano ny ao amin'ny commune Vilihazo. Miisa 863 amin'izao fotoana izao ny isan'ny mponina eto amin'ny kaominina Anjomabetoa. 2071 kosa ny isan'ny mpifidy. 13 kilometatra toradroa ny velaran-tanin'ny kaominina Anjomabetoa. Mifototra amin'ny resaka fambolena sy fiompiana ny fiveloman'ny mponina ato amin'ny kaominina Anjomabetoa amin'ny maha commune rurale deuxième catégorie azy. Ny isan'ny mponina eto amin'ny commune Anjomabetoa izany amin'izao dia misy eo amin'ny 863 eo ny isan'ny mponina, ao anatin'izay ny mpifidy dia misy 271 dia ny velaran-tany eo amin'ny 13 kilometatra toradroa. Ny tena fivelomam-ponina eto Anjomabetoa amin'ny maha commune rurale deuxième catégorie anazy dia mifototra amin'ny resaka fambolena sy fiompiana. Mivoaka mandeha mandrafitra any Antananarivo ihany koa ny ankamaroan'ny vatan-dehilahy eto. Mbola antom-piveloman'ny mponina eto ihany koa ny fanaovana kitay sy charbon. Mamatsy an'Antananarivo sy ny tsena manodidina rehetra ny kitay sy ny charbon avy eto Antsomabetoa. Ny ankoatr'izay, ny vatan-dehilahy, ny ankamaroany eo amin'ny 80% eo dia mivelona amin'ny resaka fandrafetana, mandrafitra any Antananarivo ny ankamaroan'ny vatan-dehilahy eto. Misy ihany koa nefa ny antom-piveloman'ny olona eto ankoatr'izay fambolena sy ompiana izay dia ny fanaovana kitay sy ny charbon. Mbola ahitana mpanefy ihany koa eto Antsomabetoa. Ity fianakaviana iray ity izao ahitana ireto eh, lehilahy ireto dia misehatra amin'izay eh, fanefena izay ary eo am-perinasa mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Mampiavaka ny eto amin'ny kaominina Antsomabetoa ihany koa ny endrik'ireo fotodrafitrasa miorina izay tsy mena mitaha amin'ireo miorina an-tanàn-dehibe. Fotodrafitrasa hita amin'ny eto amin'ny commune Anjomabetoa izao dia efa misy ny CSB deux, manana bibliothèque koa ny commune, manana ny gîte d'étape, misy ny centre culturel et loisir izay ato ambadika kely ato, dia eo ihany koa ny CEG miisa roa, ny EPP efatra, manana lycée ihany koa tsika eo ampita kely eo. Izay izao ny fotodrafitrasa mivaingana hita eto amin'ny commune Anjomabetoa. Mizotra miandalana ihany koa ny asa fampandrosoana tanterahin'ny kaominina tantanan-dRamatoa Ben'ny tanàna amin'izao fotoana izao. Fampandrosoana ny tanàna izany dia tena hoe. Eo an-dalana mihitsy tsika izao amin'ny resaka projet sy ny fotodrafitrasa izay mbola ho atao toy ny hoe ny tetezana izay ho atao beton, maromaro ny tetezan-kazo izay tena hoe fiampitan'ny zanaky ny commune, fiampitan'ny olona hifaneraserana, ny lalana rahateo moa tena hoe lalan-drà iainana, lalan-drà mampitohy ny fokontany roa samihafa. Ny lavitr'ezaka izao hatreto dia niaraha-mahita iny ny lalana. Ny lalana izao tena hoe mbola ao anatin'ny tena hoe fotodrafitrasa volavolain'ny commune dia ny fanaovana pavé an'iny lalana iny moa izany tena hoe anisan'ny tena ho atao laharam-pahamehana. Ao anatin'ireo fokontany fito ireo, misy fokontany telo misitraka jiro, ny ambiny mbola tsy manana ny jiron'ny Jirama. Ny akaiky indrindra amin'ireo dia izay hitantsika eo ampita io, CSB deux izao mbola tsisy jiro nefa dia tena hoe akaiky eo ary tena hoe aina ny aina ho an'ny mponina eto Anjomabetoa satria ao anatin'izany CSB deux izany daholo no fahasalamana voalohan-karena moa araka ny fitenenana dia ao daholo ny tena hoe ambohi-pihaonan'ireo olona marary, ambohi-pihaonana avy amin'ny fokontany rehetra misy eto anivon'ny commune. Tena mampiavaka an'Anjomabe toa ny firaisankinan'ny mponina. Mahavita ezaka be ny mponina eto Anjomabe toa noho izay firaisankina izay. Raha ny niavian'ny anarana hoe Anjomabe kosa indray no tantaraina amintsika manaraka dia toy izao, Ny Anjoma dia avy amin'ny andro zoma. Anjoma Betoa araka ny lovantsofina dia amin'ny maha hoe Anjoma anazy voalohany indrindra dia nisy ny goutte de lait na hoe fampisotroana ny vakinina an'ireo zaza tamin'ny andro fahiny tany dia teo no nitsiry ilay hevitra hoe andeha hanangana tsena. Ny hetahetan'ny vahoaka izany amin'ilay tsena dia niforona teo isaky ny azoma izany ny tsenan'Anjoma Betoa iray izay nahatonga an'ilay hoe Anjoma. Isaky ny zoma ny tsena eto Anjoma Betoa. Fahavorian'olona tsy misy toy izany ny eto rehefa zoma. Hita eto avokoa ireo karazana vokatra rehetra avy aty an-toerana. Maro ihany koa ny tonga eto manafika tsena ka ahitana ny karazan'entana rehetra eto amin'ny tsenan'Anjoma Betoa. Mifanaretsaka ny fiara sy ny olona eto amin'ny tsenan'Anjoma Betoa. Ny Betoa kosa indray dia misy heviny roa. Ny voalohany, avy amin'ilay hazandrano antsoina hoe to. Ny heviny faharoa kosa indray avy amin'ny hoe mankatò. Ilay Betoa indray dia nisy ny to, trondro, tamin'izany fotoana izany, maromaro ny to, ary eo ihany koa ilay to amintsika Malagasy hoe to tena hoe mankatò, araka ny efa voalazako dia hoe tena vahoaka olon-kendry. Olom-banona sy olom-bonona ny vahoakan'Anjoma Betoa satria dia tena hoe nankatò teo ny niavian'ilay hoe Betoa. Mankatò izany ny mponina teto Anjoma Betoa. Araka ny fitenintsika hoe ny velon-kasina dia to teny sy manoditra. Dia tena hoe nankatò izany ny mponina teto Anjoma Betoa nahatonga an'ilay hoe Betoa. Efa tena miaina ao anatin'ny endrika tsara kalitaon'ny fotodrafitrasa ny tanànan'Anjoma Betoa hatreto. Tsy nianona hatreo ny kaominina fa hananika ny dingana ambony mahomby, izay tsy inona fa ny fisarihan'ireo mpizahatany ho tonga mavitrika hitsidika. Misy ny toerana iray antsoina hoe Manakambahiny ato amin'ny kaominina Anjoma Betoa. Mpianala andeha hihazo an'Ambohimanga no tavela teto amin'ity toerana ity ka naraikitra ny hoe Manakambahiny. Mampiavaka amin'ny Manakambahiny ny fisian'ny renirano antsoina hoe Antota sy ny renirano antsoina hoe Loharino. Tamin'ny andro fahagasy hono, raha avy any an'ala izany ny mpianala fahiny an, Dia mbola lavitra be ilay ho any Ambohimanga, dia tavela teto Manakambahiny. Fa tamin'izany fotoana izany hono Ampoarandakana angaha ny anaran'ilay tanàna, dia novana hoe Manakambahiny. Antoto io koa tanàna izy io a, dia misy renirano mamaky izany ilay Antoto sy Manak'Amboa manavaka kely azy. Dia rano mitotatota avy any amin'ilay harambato izany ilay rano a, dia nomena anarana hoe Antoto ilay tanàna. Fokontany iray mandrafitra ny kaominina Anjomabetoa ilay hoe Mpiadanana. Ny anarany fotsiny aza dia efa tena matehonina. Izay mamorona ny hetahetanao te hitsidika izay mihitsy no nahatonga ny anaran'ity tanàna ity. Ny Mpiadanana ny tanàna eto. Rehefa mitsidika an'Ampiadanana, tsy mba noana izany mihitsy. Izay rehetra lalovanao ety dia manasa anao hisakafo daholo. Voky hatrany an-tenda kely mihitsy vao tafaly ety. Na ireo miseho tena tendan-kanina aza mifona mihitsy. Santionany amin'izany ny fihinanana mangahazo amin'ny tsihy, izay iainana ny fiainana mahafinaritra aty ambanivohitra. Tena tsara ny mangahazo eto, amin'ilay batabata hoy ny fahafantaran'ny mpankafy azy. Malemy tsara mihitsy, tsy mila siramamy fa efa tena mamy ho azy, sady tsy mitroka kalsioma. Mampiavaka an'Ampiadanana ny fisian'ny hadivory lehibe izay tena mbola mirafitra tsara no sady manome endrika kanto ny tanàna. Mbola tazana miaraka aminy ny vavahady vato lehibe miditra sy miakatra ny tanàna. Anisan'ireo singa ampilaminana ny tanàna ity vakoka mbola tazana mandraka ankehitriny eto ity. Tamin'ny vanim-potoana nanjakan'Andrianampoinimerina no niforona ny anaran'ny tanàna hoe Ampiadanana. Teo amin'ity tendrombohitra misy pylône ity no ningain'ny tantara. Nametrahan'Andrianampoinimerina solontena ny teto. Nametrahan'i Andrianampoinimerina mpanjaka anankiray teo, dia ohatran'ny hoe solontena izany teo an-tampony teo. Nisy taona nampianasinana moa tao amin'io pylône io. Dia nametrahan'olona 30 lahy avy eny Ambohimanga ao. Telo. Ireo nanasa ilay hadivory eto Atsinanana aby, ny sasany tamin'ireo 30 lahy ireo, ny sasany teny ilay ery Ambohijanahary, avaratra somary ery Ankamajada ery, avaratra ery. Firy bakeo avy eo ireo mponina ireo zay vao zarazara, zarazara, zarazara nanenjika ny tanàna manodidina. Na io tanàna be Ratsimakely io ary ny ankamaroany io saika be daholo ny avy. Mahafinaritra be ny mitazana ety amin'ity tendrombohitra misy pylône ity. Tazana eto avokoa ny avaratra sy ny atsinanana ary ny atsimo sy ny andrefana rehetra iny. Santionany amin'ireo tazana eto ny rovan'i Manjakamiadana sy ny rovan'Ambohimanga. Mifandray ara-tantara avokoa ireo tanàna eto amin'ny manodidina an'Ampiadanana. Mbola manaporofo ny filaminan'ny tanàna eto ihany koa izany. Fifandraisana izay manasongadina hatrany ny firaisankina. Tsy lany toerana manan-tantara sy mampiavaka azy, izay mbola mampiaina ny tanàna mandraka ankehitriny, ny eto Anjoma Betoa. Iray amin'ireo toerana ireo ilay antsoina hoe Ambohitsararay, izay fokontany mandrafitra ny kaominina Anjoma Betoa ankehitriny. Avy amin'ilay olona antsoina hoe Rainitsararay no niavian'ny anarana hoe Ambohitsararay. Araka ny lovantsofina taloha, raha ny tena izy, Amboarakely ny anaran'ity tanàna ity taloha. Fa nisy atao hoe Rainitsararay izany no nipetraka somary taty ambonimbony atsimo taty taloha, dia nihitatra nankaty le le tanàna rehefa avy eo dia lasa nivadika hoe Vohitra Rainitsaray ilay izy, Vohitra Tsararay. Dia izay izany no nahatonga an'ilay hoe Ambohitsararay. Ahitana vakoka iray mampiavaka ny tanàna ihany koa eto Ambohitsararay. Io vakoka io no antsoina hoe Vatomasina, izay Andrianampoinimerina no nametraka azy teto. Ny Vatomasina dia tsangambato nataon'Andrianampoinimerina araka ny lovantsofina. ary ato ambany atsimo miaraka ny avy any Alalamanitra ary tonga avy any Manitsy mankany Ankadinanary no faritra nofangitan-dRandrianampoinimerina ho natao naman'ny ny Tsimasy ary ny Menatsinahy Menatsimo dia natao Tsimiamboholahy. Taty aoriana izy dia natao Volanindray ary Soabamananara. Ary taty aoriana indray izy dia natao Vakimananara sy Volanindray ihany koa. Misy ny fomba atao eto amin'ity vatomasina ity, rehefa tera-dahy na tera-bavy dia hoentina manodidina ity vatomasina ity avokoa. Saingy hafa kosa anefa ny fomba atao ho an'ny tera-dahy sy ho an'ny tera-bavy. Hoan'izy ity zany ny zavatra hita maso dia rehefa tera-dahy dia hoentina manodidina an'ity tanàna misy vatomasina ity zany ohatran'ny ilanjana famaky sy baiboly ary mazaka ary ny ilay ny vehivavy raha tera-bavy dia tsy maintsy hitondrana baiboly hoentina manodidina an'ity vatomasina ity ihany koa. Mipetraka ho famatan'ny tanàna ihany koa ity vatomasina ity. Izany hoe raha adika tsotsotra dia fiarovana ny tanàna. Lamina fehizay ny tanàna noho ity vatomasina ity. Izy ity dia sady famaton'ny tanàna satria raha misy omby very dia mbola tratran'ny olona fokonolona tety amin'ny manodidina ihany, eny am-panidinana izany. Teto amin'ity tanàna ity dia mbola tsy vakin'izany atao hoe dahalo izany ihany koa noho ny famatsy izay nisy anazy. Ao ihany koa moa ny havandra dia mbola tsy nisy mihitsy ny teto nanimba voly hatramin'ny tamin'ny tany nahitanay an'ny ny zavatra nisy izany tamin'ny nahavelomanay. Tena mbola mampiavaka an'Anjomabetoa ny firaisankina. Hita izany na eo amin'ny ankaratsiana na eo amin'ny ankafaliana. Hita taratra ihany koa izany amin'ny fiainan'ireo mponina amin'ny ankapobeny eo amin'ny andavanandro. Santionany amin'izany ny firaisankina eo amin'ny asa atao. Ny firaisankina sy ny fihavanana. Raha manao raharaha, mpanao valin-tanana fa tsy mifantsy karamaina. Na mamboly vary na miasa tanety dia mifanao valin-tanana fa tsy misy tsy misy hoe karama na sahala izany. Firaisankina no betsaka. Mampiavaka ny kaominina Antsomabetoa ihany koa ny fisian'ireo fiangonana. Misongadina amin'izany ny fiangonana fjkm Ampiadanana Antsomakely. Mifandray ara-tantara amin'ny tanàna ity fiangonana fjkm Ampiadanana Antsomakely ity. Hankalaza ny fahadimampolo amby taona niorenany amin'ny taona ho avy ny fjkm Ampiadanana Antsomakely ao anatin'ny kaominina Antsomabetoa. Miantso ny zanaka am-pielezana ny mpiandraikitra mba hifanome tanana sy hary hisalahy hampanjaka tanteraka ny firaisankinan'Antsomabetoa atontosa an-tsakany sy an-davany ity fankalazana taon-jobily manetriketrika ho an'ny fjkm Ampiadanana Antsomakely ity. Manentana ny rehetra ny ben'ny tanànan'ny kaominina Anjomabetoa ho tonga hitsidika ity tanàna mahafinaritra ity, tanàna miavaka amin'ny firaisankina ihany koa ka sanatria tsy ho tonga namana vao ho mavomavo fa raisina an-kafaliana ary tsara fandray avokoa izay rehetra mitsidika izany tanànan'ny Anjomabetoa izany. Maro ny lalana azo isafidianana raha ho aty amin'izany tanànan'Anjoma ity eto izany. Safidiana manokana ity lalana mivoaka eny amin'ny lalam-pirenena faharoa ity, mivoaka eo Ambaboakely ity, hamaranana ny fitsidihana an'izany tanàna mahafinaritra izany. Isaorana antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary dia mamy ny vonintsika rehetra dia. Ao amin'ny sabotsy ho avy izao.